Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Attention, événement Urban Vibes by World Cola. Dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra avec les meilleurs artistes urbains du moment. Shine, César, Mrs. Saïd, Mad Max, Lion Hill, Naël, Wadayu, en guest star, FSC Music, Rouska. Billets déjà disponibles en ligne sur Ticket Place et dans tous les points de vente Massine. Urban Vibes, le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra. Événement 10 09 20. Maro ny coco. Ah, ahoana ramose? Misy karazany maro ny coco. Ity an, coco ilay vaventy ireny, misy ranony. Ah, tony zany le. Aty amorontsiraka. Tony le mahadrafo. Zay indrindra, marina. Ary ny coco cola? Tsia, zavatra hafa mihitsy ireny. Ity ny coco lehibe misy ranony. Any aminay mi ramose any Antananarivo misy ray coco ra coco be any Manjakaray. Tsiny, tsisy ifandraisany. Ity coco Coco ma madinika. Coco masombiky. Coco masombiky. Lava tsy mandray moto. Coco. Coco masombiky. Mazava? Coco. Voilà. Co. Co. Tsara. Zay zany no lesintsika androany. Averiko farany. Zay fotsiny. Coco efa be dia be zay. Lehibe misy ranony. Coco masombiky. Mazava? Ao anatin'ny hiran'ny tarika Mahaleo. Coco masombiky. Mazava? Ao anatin'ny 20 minitra eo eo dia manao sary ianareo mahakasika ny zavaboary. Fiarovana ny tontolo iainana. Ramose, azafady, sarina inona? Zavaboary. Zavaboary? Mazava? 20 minitra. Tapitra ny 20 minitra. Makery, makery. Sarin'ino ty? Sarina coco, coco, coco ramose. Sarina coco io fa gros plan. Azon-dramose? Tsy azon-dramose. Azon-dramose. Tsy azon-dramose. Aleo atoroko an'i ramose mihitsy ilay izy dia amin'izay ramose mahita Tsy azon'i ramose. Ndao ramose. Hitan'i ramose ilay coco? Ih. Io. Ireny ilay izy ireny. Fa nataoko gros plan. Dia ramose rehefa mijery azy mila manantona. Ah! Azon'i ramose. Mandeha akaiky kely ohatran'izao. Hein. Tsara. Mazava. Tsara. Coco hita akaiky. 20 sur 20. Sarin'inona ity? Coco latsaka? Aa, aleo hazavaiko aminao ilay izy ramose, hitanao io? Hum? Ity a, ao anatin'ity tantara ity daholo ny filozofia malagasy, ny toe-piainana, ny fiaraha-monina malagasy ato anaty. Ity izany izao dia sarina omby eny ankalamanjana miraoka ahitra, avo dia avo ny ahitra, dia miraoka ahitra eo ny omby, izay io sary io. Zao. Aiza ny ahitra? Vadiko io ramose. Vadiko io ramose. Zao. Aiza le ahitra? Ramose ve adala e? Efa lanin'le omby. Nankaiza ny omby? Ramose ataoko hoe adala ianao mety ho tezitra ianao. Efa laniny ve le bozaka dia an'inona hijanona eo izy e? Lasa indray izy mitady bozaka hafa. Azonao? Ty zao no le omby farany teo ty a, rambon'omby ty. Efa iny efa hidily iny. Lasa naka aty zany le omby? Aa. Ty zao a raha zao paoziny zao jereo tsara a, tain'omby mbola tsy mivadika io, mbola mafana. Raha ianao nge no tonga dimy minitra aloha mbola tratranao le omby teo e. Fa ty raha vao avadika ty de le zay le teny malagasy hoe tain'omby mivadika tsisy mangalatra azonao. Philosophie lalina be le izy ramose a. Omby miraokahatra f'efa lasa nidila ny omby. Ny tainy sisa no nijanona. Omby lahy sa omby vavy? Tsy haiko aloha, tsy fantatro. Fa raha zao paoziny zao aloha tsy haiko e. Ok. Misaotra amizay. Ko. Tain'omby. Fa raha raha tonga alohaloha kely ianao mbola tratranao le omby iray teto de. Omby nangery. Finday cadeau. Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data hialana voly sy hizarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Hitanao teo, Tourake, natolotr'i Nirimage.